Ny epistily voalohany nosoratany Jaona. Ny fiombonana. Jaona voalohany toko voalohany. Ny teny tonga nofo. Jaona voalohany toko voalohany, ny andininy voalohany sy faharoa. Izay hatramin'ny voalohany dia izay efa renay, izay efa hitany masonay, izay efa nojerenay sady efa notsapainy tananay, dia ny amin'ny teny fiainana. Fa efa naseho ny fiainana, ary efa nahita azy izahay, dia tonga vavolombelona ka manambara aminareo ny fiainana mandrakizay, izay tao amin'ny ray ka efa naseho taminay. Manana fiombonana amin'ny ray sy amin'ny namana. Jaona voalohany toko voalohany, ny andininy fahatelo, hatramin'ny toko faharoa, ny andininy faha-110. Fiombonana amin'ny ray sy ny zanaka. Jaona voalohany toko voalohany, ny andininy fahatelo sy fahaefatra. Izay efa hitanay sy renay no ambaranay aminareo, mba hahazoanareo firaisana aminay koa. Ary ny firaisanay dia amin'ny ray sy amin'ny Jesosy Kristy zanany. Ary izao zavatra izao nosoratanay mba ho tanteraka ny fifaliantsika. Mandeha eo amin'ny mazava. Jaona voalohany toko voalohany, ny andininy fahadimy hatramin'ny fahafito. Ary izao no teny renay taminy ka ambaranay aminareo. Andriamanitra dia mazava, ary tsy misy maizina akory ao aminy. Raha hoy isika manana firaisana aminy isika, kanefa mandeha amin'ny maizina, dia mandainga isika ka tsy manao ny marina. Fa raha mandeha eo amin'ny mazava isika, tahaka azy eo amin'ny mazava, dia manana firaisana isika, ary ny rany Jesosy zanany no manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Miaiky ny fahotantsika. Jaona voalohany toko voalohany, ny andininy fahavalo hatramin'ny fahafolo. Raha hoy isika tsy manana ota isika, dia mamita tena ary ny marina tsy ato anatintsika. Raha miaiky ny fahotantsika isika, dia mahatoky sy marina izy ka mamela ny fahotantsika sy manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Raha hoy isika tsy nanota isika, dia mampandainga azy, ary ny teniny tsy ato anatintsika. Mancha telayanja manicha fitiavana tamfafatesani signifiainani nunampafatarani funandramanicha signifidirana aniandacha fasoavana manukana izani derafana pana hazane wanaurizesotu ni hulumu afidirenu vihiranau manchichini futona rehechahani aurina ani hekaneza haizava vunzini rachanau sinusichani ni fanuru turunanau kambahiani